Wafaka baky anao rasefo. Amen. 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 Ba wa wa youpi ao youpi e, ho afaka bac ianao raha sefon'ny révision aloha apio e ha ba wa wa youpi ao youpi e, clash bac ty rasefo misy Saida yeah. Ba wa wa youpi ao youpi e, inona ny lesona hojerevana anio e ba wa wa youpi ao youpi e. Mety dôlidôly fa ramose ihany io e! Aleo ze tian'ny sipa kely fa tsy ze tian'ny laisany, inona akia? Ny olombelona sy ny fifandraisany. Misaotra ndry, za le tsy mpanao magie. Mianara tsara sao ndry de variana am lery rehefa lehibe mazo miaraka tsy quoi fa mivadia amizay hanampy anareo roa ny banque BNI. Zay aloha ny amin'iny e, fa tsetsatsetsa tsy ary, zava-manan'aina miavaka ny foronin'Andriamanitra, zay ny atao hoe olombelona araky ny famaritana, fitambaran'ny fanahy, ny saina, ny fo sy ny vatana. Mila fantarintsika aloha ny toetran'olombelona. Exit loatra ny ramose. Eh! Marenina. Ny olombelona marefo tsy voatery ho lavorary, resaka fahasalamana ohatra mety marary, mety hoe gripa, aretin-kibo, voan-tazo, mety ho faty ny olombelona ary tena mora lavo, mety hirona ny amin'ny ratsy izay ny tena mampanahy satria malemy, mora azon'ny fakam-panahy, ny ratsy kely lalana, ny devoly misisika, vao jerena ny ohabolana sy teny nampandinika ny olombelona. Mora soa, mora ratsy, mbetika mihavana, mbetika toa mifanindrona antsy, mbetika izy toa manaiky, mbetika manao hoe tsia, toy ny amin'ny malilan-drano izy ka be siasia. Olay mpandinika efa fantatsika isaky ny leçon, tsy iza fa Régis Rajames Raolison. Ny olon-drehetra dia natao ho faly nefa tsy ho doria, fa misy fetra ihany ohatran'ny lasy le chérie. Ozizy raha fanoharana, ty lo mba vakiana. Natao ho fanamboarana ny olombelona ny fahoriana. Aza matahotra rehefa mamaky ramose ne cool e. Ohabolana maneho fa ny fanahy maha olona e. Ny hery hono tsy mahaleo ny fanahy, tsy maharesy an'ze hendry na dia mafy be elah. Ny tarehy ratsy tsy azo ovaina, ny toetra ratsy azo elana e. Ndry raha toa ratsy tarehy zany dia tonga dia nelany e. Ba wa wa youpi ao youpi e. Manana ihany ramose fa ny sainy madio e. Tsy voatery asiaka foana fa mi-blague koa ndraindray. Inona kay no mahatonga ny olombelona mifandray? Tsisy mahavita tena rery, mila ny fanampian'ny hafa, zay miolonolona tsy miaraka amin'ny maro dia tsy tafa. Ataoko angamba fa tsisy te hiaina rery, aleo mifameno na tsy mitovy sao dia samy very. Andravahako an'izay, meko ohatra tsotsotra, tsika reo zao mifandray satria mitovy tambazotra, any an-trano, eny an-dalana na ato an-dakilasy, telma mampifandray, safidy malagasy. Jereo ny loko, mavo, maitso, fotsy eraky ny arabe, ny tolotra sy ireo finday omeny mbola marobe. Zay aloha ny amin'iny fa ndao jerena ny lesona, inona daholo ny endrika isehoan'ny fifandraisana. Raha ohatra mpinamana dia fifanampiana, raha ohatra mpivady ary dia fanambadiana, ary raha ray tanindrazana dia firaisankina, mifampionona raha sanatria ka misy fahoriana. Tsara le mahay mifandray mandraka aty aoriana, Hanatsarana anazy misy ny fepetra takiana. Voalohany amin'izany ary dia fifandeferana. Nareo mitsam mifandefera ary fa samy tompon-toerana. Fahaizana miaina ary koa fifanajana. Fanaovana adidy eo amin'ny samy iray tanàna. Mila fahalemem-panahy, mila fifampitsimbinana. Mila famarinana sy fifampitokisana. Ary farany indrindra, aza adino ity rahavana. Fifandraisan'olombelona mila fitiavana. Mampianatra lesona fa tsy mitory teny. Sao dia ozy ianao hoe iza koa no andeha hatory tena. Fa mila mifandray, mifankatiava fa aza miady. Aza manavaka ny jiaby arô ataovy kamarady. Dom dol ny akama, meraky ny quartier. Fa ho atao milay mbaka tonga dia bombarde. Ba wa wa, youpi ao youpi eh. Misaotra anao nanaraka ty lesona ty eh. Ba wa wa, youpi ao youpi eh. Ho afaka bac ianao raha sefo saina fa tsy sanjila eh. Ataovy hoe yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. Youpi ao youpi eh, youpi ao youpi eh. Ataovy hoe yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. Youpi ao youpi eh, youpi ao youpi eh. Ataovy hoe yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. Youpi ao youpi eh, youpi ao youpi eh. Ataovy hoe yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. Youpi ao youpi eh. Barakay. Misaotra anao ramose fa nitondra fahalalana be dia be. Ho afaka bac ianao rasefo a, fa te hisaotra an'ireto aza. Laharana voalohany Kopela Telma, mety tsara koa miaraka amin'ny Star. Kopindry fa eo koa ny BNI, defa mandamina miaraka amin'ny Scam. Misaotra tompoko.